Zay ny mahakasika an'iny fa iroso amin'ny fanavaozana ny fomba fiasany eo anivon'ny anteny meram-pirenena amin'ity taona 2010 ity, hoy Jean-Max Rakotomamonjy androany teny amin'ny lapan'ny Tsimbazaza. Nandritra ny lanonana fifampiarabana tratry ny taona niaraka tamin'ny mpandraharaha eo anivon'ity androm-panjakana mpanao lalana ity moa no nanehoany izay hevitra izay. Ahena ny fikirakirana taratasy eo anivon'ny anteny meram-pirenena. Trano fampiasana ny teknolojia vaovao ny solombavam-bahoaka rehefa handinika lalàna. Io no anisan'ny fanavaozana hoentina anivon'ny anteny meram-pirenena amin'ity taona 2010 ity, ho ny filohany Jean-Max Rakotomamonjy tao anatin'ny lanonana fampiarabana tratry ny taona niaraka tamin'ny mpandraharaha ny anteny meram-pirenena. Ny hanohizantsika ny ezaka izay efa natao nandritra ny taondasa iny, tsy vitany hoe hanohy ihany fa ny hanatsarantsika mandrakariva izany fiaraha-miasa zany mba ahafahantsika manome vokatra tsaratsara kokoa hatrany eo amin'ny fanatanterahana ny andraikitra. Ny fitaovana iarahantsika mahafantatra mba betsaka tokoa ny tokony tsy misy ka tokony hatao, misy nefa antitra izay tokony soloana manomboka manao an'izany tsika amin'izao fotoana izao, ary misy ihany koa ny fanatsarana ny tontolo izay hiasan'ny tsirairay mba ahafahana mahazo vokatra tsara. Ratsehivina ny solombavam-bahoaka izay efa nozarana tablety tsirairay avy ny volana Oktobra 2010, efa miroso tsikelikely amin'izao fotoana izao ny fanavaozana eo anivon'ity androm-panjakana ity, entina ampihenana fikirakirana tota taratasy. Ny filohan'ny anteny meram-pirenena izay nanentana ny mpandraharaha ny anteny meram-pirenena ho vonona amin'ny firosoana ny fanavaozana.